Finaritra daholo tsika any an-tokantrano any, miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, velona avy any Nazareta. Ny fiadanana anie tononiko amintsika ny tokantranontsika ary ny fahasoavana anie hanaraka antsika amin'ny androm-piainantsika rehetra. Amen. Miala tsiny indrindra amin'ny indirect izay ataoko fa tapaka foana tapaka foana dia voatery fafako satria tsy vita hatramin'ny farany. Dia nezahana izany an, nezahako izany an, mety eo amin'ny 30 minutes, 40 minutes izany satria sao dia tapaka raha vao lava loatra izany an, dia ialana tsiny be dia be izany ao anatin'izay. Be dia be ny tenin'Andriamanitra voaray nefa tsy voampita ilay izy an, dia ilay fotoana koa enjekenjehina. Dia miala tsiny indrindra ao anatin'izay. Fa hivavaka antsika hametraka an'izao fotoana izao am-pelatanan'ny Tompo an, hametraka ny programa rehetra eo am-pelatanany an, fandaminana rehetra eo am-pelatanany hivavaka antsika. Andriamanitra Rainay Zanaka ary Fanahy Masina ô, Andriamanitra izao rehetra izao Ianao, Andriamanitra tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Ianao no andrandraina, Ianao no deraina, Ianao no omena voninahitra, Ianao ilay Tompon'ny hery sy ny fahefana any an-danitra ka hatraty ambonin'ny tany. Jesosy ô misaotra Anao aho satria mbola nomenao fofon'aina, tombon'andro, fahasalamana, hery, tanjaka. Misaotra Jesosy ô satria arovanao amin'ny loza maro samihafa na dia eo ary ny hetraketraka ny devoly, ny fakam-panahy dia ny tananao mahery momba anay mandrakariva. Misaotra Dada malala, misaotra Jesosy ô ny amin'ny famindram-ponao, ny amin'ny fitiavanao. Mankasitraka anao aho Tompo, raiko ny anaranao. Misaotra Fanahy Masina ô. Dia miala tsiny indrindra. Aorian'izay fisaorana izay nataontsika izay dia andeha tsika hifona, hibebaka. Izao vavaka izao dia manampy antsika na dia hoe tsy ato ary ianao, tsy manaraka ato fa ianao samirery any an-tokantranonao any dia afaka mivavaka ianao. Afaka mivavaka ianao, arahanao ilay dingana vavaka izay atao. Io mahavita ianao na adiny firy adiny firy arakaraka ny fotoananao. Fa noho izaho tsy manana fotoana dia ze tratrako eto izany no ataoko an, fa ianao afaka mampitombo ny lera, ny lera hivavahanao amin'ny Tompo izany, amen. Hibebaka antsika amin'izao fotoana izao an, hibebaho amin'i Jesosy izay fantatrao izay zavatra rehetra nandalo aminao nandritra an'ity tontolo andro ity, eny na ny fahotanao tany aloha tany ary mila hibebahanao izany, andao antsika hibebaka. Tompo tsara indrindra any an-danitra ô, mbola manantona Anao amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy ô. Mifona, mibebaka Jesosy ô ny amin'ny fahotako, ny amin'ny tsy famendrehako. Mifona Jesosy ô satria miovaova, mpanota tsy mendrika. Mifona amin'ny fiteny, mifona amin'ny fihetsika, mifona Jesosy amin'ny fo maloto, fisainana maloto, fijery maloto. Ny amin'ny fisainanay indraindray dia misaina ratsy, ny fonay dia maloto, ifonany, ibebahana eto anatrehanao. Mifona Jesosy ô, ny amin'izay rehetra nalehan'ny tongotro, mifona Jesosy ô, ny amin'izay niraisan'ny tanako, ibebahako, ifonako eto anatrehanao. Mifona ihany koa Jesosy ny tsy fahatanterahanay satria na ny fotoana ivavahana ary tsy manana izahay, na ny fotoana andinihana ny teninao tsy manana fotoana izahay ka mibebaka, mifona izay mamindrafo aminay, mamelà ny helokay. Diovy amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao izay ho fakeliko afa-pahotana. Hifona amin'ny fijangajangana vitako rehetra, hifonako ny fahatezerana, ny alahelo, ny ratram-po. Hifonako Jesosy ô, ny alahelo rehetra. Hifonako eto anatrehanao izay rehetra niraisin'ny tanako Jesosy ô, ka tsy nataoko, tsy naveriko izany zavatra nalain'ity tanako ity, bebahako eto anatrehanao. Jesosy ô, mifona Tompo ô, be dia be ny fahotana vitanay tsy voatanisanay eto fa ny Fanahinao Masina hampatsiahy anay. Mifona izay Jesosy ô, ny amin'ny sakafo nanay mety nandoto an'io tenanay io. Mifona, mamindrà fo Dada malala ô. Mamelà ny helokay, diovy izay ho fakeloka fampahotana Tompo malala. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny ran'i Jesosy. Ka ataon'ny ran'i Jesosy hanadio anao dia aorian'izay tsika mifona ho an'ny ankohonantsika, mifona ho an'izao tontolo izao dia ny ran'i Jesosy ihany koa angatahantsika ho an'ny ankohonantsika sy ny manodidina anao an, ny toerana misy anao an, afafazo ny ran'i Jesosy, arovan'i Jesosy antsika satria tombo-kasentsika lehibe ny ran'i Jesosy. Jesosy mangataka ny ranao izay, ny ranao manadio manasa, ny ranao manadio manasa manomboka amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako, ny ranao mikoriana Jesosy ô, manadio ny voloko, manadio ny fisainako, manadio ny lelako, manadio ny masoko, manadio ny foko, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ilay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, manadio manasa ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô, manadio ny vavoniko, ny avokavoka, ny lalan-drà, ny lamosina, ny taolana, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, sotroiko manadio ny fanahiko, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, hanafaka ho afaka amin'ny tsy fahamarinako, ny fahalotoako rehetra, ranao Jesosy ô, sotroiko, ranao Jesosy ô, sotroiko, ranao Jesosy ô, afafy amin'izao toerana misy ahy izao, ranao mitam-baravarana, amin'ny fandriana, amin'ny farafara, ny amin'ny kiraro, ny akanjo, ny ran'i Jesosy afafy, ny fitaovana rehetra ampiasaina any an-dakozia, ny ran'i Jesosy manomboka amin'izao trano izao hatrany amin'ny fototran'izao trano izao, ny ran'i Jesosy afafy amin'ny efitra rehetra manodidina an'izao toerana izao, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ny efitra tsirairay avy, ny ran'i Jesosy amin'ny armoara, ran'i Jesosy amin'ny lakozia, ran'i Jesosy ny sakafo rehetra ampiasaina, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy. Eto koa Jesosy dia mifona ho an'ny ankohonako, ifonako, ibebako eto anatrehanao Jesosy ô, ny ankohonako Jesosy ô. Fantatrao tsisy miafina aminao ny momba an'izy ireo. Za tsy mahalala, tsy mahita fa ianao mahafantatra Tompo ô. Fa ny angatahako aminao dia famindram-po. Mibebaka Jesosy misolo tena ho an'izy ireo izay mbola voafatry ny fijangajangana filalaovan-dratsy. Jesosy ifonako eto anatrehanao, ny ranao hanadio an'izy ireo, hanafaka an'izy ireo, ny ranao hikoriana amin'ny isam-ba, ny ran'ny zanak'ondry, ny ran'ny zanak'ondry Jesosy Kristy, ny fampianaran-diso. Ao ihany koa Jesosy malala ô, ny voafatry ny fijangajangana, ny firehana amin'izao fiainana izao, ny filan'ny nofo rehetra, vinahako, ibebahako eto anatrehanao, mety misy namanay, mety misy ny olona fantatray, misy ny tsy fantatray, dia ibebahanay satria ianao Jesosy dia tia hamonjy ny olona rehetra ka mifona ho an'izy ireo ny ranao anie hanadio, hanasa ary hikoriana satria maty ianao ho fanavotana an'izao tontolo izao Jesosy ô. Aoka ny ranao hanafaka an'izy ireny. Ao ihany koa Jesosy ô, ny any amin'ny fiangonana tsy izy rehetra mivavaka amin'ny sary vongana, mivavaka amin'ny Andriamanitra tsy izy, ibebahako, ifonako eto anatrehanao, mifona mamindrà fo Jesosy ô, ny ranao anie hanadio an'izy ireo, hanafaka an'izy ireo. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia, haleloia. Haleloia, hangataka antsika ny Fanahy Masina hanatrika antsika amin'izao ora sy fotoana izao. Angatao ny Fanahy Masina hameno anao, angatao ny Fanahy Masina hiteny aminao, angatao ny heriny, ny afony hameno antsika tsirairay avy. Fanahy Masina ô midina hameno anay, Fanahy Masina ô midina hameno ahy ianao, Fanahy Masina ô fenoy manomboka amin'ny loha ka hatrany amin'ny Faladiako, Fanahy maherin'Andriamanitra, Fanahy maherin'Andriamanitra, midina, midina, meno anay, midina, meno anay, hanosotra anay, hosoro hery vaovao ao Fanahy Masina ô, hery vaovao avy aminao, hosotra vaovao avy aminao, ampitomboy ny fitiavako anao, ampy fahatahorako anao, ampitomboy ny fandehanako eo ianao, tsy mahavita manao na inona na inona aho, mila anao aho Fanahy Masina ô, aoka ny afonao hiredareda eto, ny afonao hirehitra eto, ny afonao hiasa eto, ny afonao hidina eto. Misaotra Fanahy Masina ô, fa hameno anay Ianao amin'izao ora sy fotoana izao ary hiasa eto Ianao, handroaka ny asan'ny maizina rehetra, handroaka ny asan'ny devoly rehetra. Amin'izao fotoana izao raisintsika ny hery sy ny fahefana. Androantsika ny asan'ny menarana, ny asan'ny dragona, ny devoly rehetra tady mitady hanapotika ny fiainantsika, mitady handreraka ny fiainantsika, dia ny Fanahy Masina ry havana afaka manampy antsika ary Izy miady ny adintsika. Haleloia! Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta no androako ny asan'ny devoly sy ny firongany rehetra satria izaho dia efa nomen'Andriamanitra, efa nomen'i Jesosy hery sy ny fahefana satria zanany aho, tsy anananareo fahefana aho Satana, tsy anareo aho fa an'i Jesosy. Koa avidy ny ran'i Jesosy aho. Koa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta no androako ny devoly menarana. Potehina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy. Afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, mandevona anareo any an-davaky ny helo. Ny devolin'ny fankahalana, ny tsy fitiavana, devolin'ny fireharehana, fizahozahoana, mihoatra, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy any an-davaky ny zanak'ejanam-pahefana. Ny devoly rehetra manafitafoka, manara-maso anay amin'ny anaran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy ny caméra rehetra manara-maso ny fiainako, potehiko amin'ny ran'i Jesosy. Devolin'i Jezabela, ny devoly avy any anatin'ny rano, zazavavin'ny rano, potehina amin'ny ran'i Jesosy. Any amin'ny monde ny rano, any amin'ny monde ny mer rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy ny caméra, ny télévision, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy. Iza n'iza iarahanareo efa potehina amin'ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy tonga afo mandoro anareo, mandevona ny asanareo. Eto dia handroaka ny asan'ny famosaviana rehetra, ny asan'ny diable rehetra ety amin'ity tany ity, amin'ny anaran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mandevona ny asanareo, ran'i Jesosy mandevona ny plan rehetra omaninareo, ny devoly ny ranareo potehina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy any an-davaky ny helo. Devolin'ny dragona potehina amin'ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy midoro mandevona ny asan'ireo tsara-kely amin'izao alina izao. Fanahy ratsy rehetra avy any anatin'ny ala, ny vazimba, ny kalanoro, ny ran'i Jesosy mandoro mandevona ny asanareo. Fanahy rehetra iarahanareo efa ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Fanahy famosaviana, fanahy famosaviana, monde franc-maçonnerie, illuminati, potehina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy any an-davaky ny rava, rava ny asanareo, rava ny filonganareo. Eto handroaka ny devoly rehetra eny amin'ny habakabaka, ny devoly rehetra monde avy any amin'ny air rehetra any amin'ny habakabaka rehetra potehina amin'ny ran'i Jesosy, devoly misandosandoka rehetra potehina amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandevona ny asanareo, devoly manaka caméra mijery ny fiainanay, ny ran'i Jesosy mandoro, mandrava, mandrava ny asanareo, ny devolin'ny dragona, ny devolin'ny. Maka endrika olona rehetra potehina amin'ny ran'i Jesosy, iarahanareo efa ravana amin'ny anaran'i Jesosy Zanak'Ejanaham-pahefana. Ny sary vongana rehetra ampiasainareo andohalehan'olona amin'ny anaran'i Jesosy potehina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy Zanak'Ejanaham-pahefana aminay. Misaotra Fanahy Masina, misaotra Jesosy malala ô. Aleloia. Amen, amen, amen. Dia misaotra ny Tompo lehibe tsika amin'izay vavaka izay an, izay vavaka narahantsika fohy an, fa ianao afaka mampitombo azy. Amen. Dia hitondra am-bavaka antsika, misy vavaka fohifohy arahantsika hitondra am-bavaka ho an'ny hafa, vavaka antsika ho an'ny marary an, dia vavaka antsika ny manana olana rehetra be dia be mandalo olana, mandalo ady an, indrindra amin'izao vaninandro farany izao misy ny kivy any ho any, misy tsy manan-kohanina, misy tsy manan-trano hialofana, ka ny anjarantsika dia ny mivavaka ho an'izy ireny, hivavaka isika. Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, indreto izay mbola mitanondrika eto anatrehanao, mivavaka aho Jesosy ho an'ny tsy salama rehetra, ny marary rehetra, na aiza na aiza ny toerana misy azy, any amin'ny hopitaly, any an-trano, ao ny mararin'ny cancer, diabeta, ny appendicite, Jesosy aoka ny tananao misy holatra anie hanendry ny loharanon'aretina ka hanafaka, hanasitrana, hampitsangana ny malemy. Ny ambaovaon'ny fahafatesana ho atsangana ao indray satria Andriamanitra velona Ianao. Ianao ilay nanangana an'i Lazarosy tamin'ny maty, afaka manangana an'izay rehetra tsy afaka mandeha amin'izao ora sy fotoana izao. Jesosy ô, sitrano indrindra indrindra ny zanakao raha misy tsy salama amin'izao ora sy fotoana izao, sitrano Jesosy ô. Aleloia, aleloia. Eto koa izay dia mivavaka ho an'ny manana olana rehetra. N'iza n'iza ao anatin'ny olana tokantrano, olana ara-bola, olana arak'asa. Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô aminay ao anatin'ny olana, ao anatin'ny ady tsy fantany aiza ny lalan-kalehany. Tompo Ianao dia mpihaino vavaka, mijery ny sahirana, ny kamboty, ny mpitondra tena ka dia mangataka Anao Ray ô, mangataka Anao aho Jesosy ô, aoka Ianao hitratsehatra n'iza n'iza amin'izao fotoana izao ao anatin'ny olana Jesosy ô, na taratasy io na asa io na ny patron na ny mpampiasa, Jesosy ô, midira an-tsehatra Ianao ilay Tompo ny Tompo ilay Mpanjaka ny Mpanjaka, Jesosy ô, tsy fantatry ny olona ao anatin'ny olana fa Ianao no mahay mamaha an'izany, ao ny olana tokantrano, ny vady mampirafy, ny vady mampijaly, Ianao hiditra an-tsehatra Jesosy handamina fa Tompon'ny filaminana Ianao fa tsy fikorontanana. Misaotra Rainay tsara indrindra ô. Mankasitraka Anao aho Tompo malala ô. Misaotra Jesosy ô f'efa mamaly vavaka anay Ianao. Aleloia. Amen, amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika hivavaka ho an'ny tenin'Andriamanitra izay tarihan'ny Fanahy Masina antsika eto. Izy anie hiteny amintsika, Izy anie hamangy antsika satria ny teniny dia tsy tonga ho azy fa tonga hanitsihana antsika, hanamboarana antsika, indrindra indrindra ho an'ny tenako izay mitory dia izaho mandray aloha. Izay vao ianareo mihaino ka hivavaka antsika. Jesosy malala ô, apetrako am-pelatananao ny teny izay omenao eto. Eny Tompo ô, izay teny apetrakao eto am-bavako Fanahy Masina ô, no aoka hotorina eto. Aoka mba samy handray izay tsirairay avy, handray teny avy aminao, teny fampaherezana, teny fanovana, teny fanitsiana. Mitenena Fanahy Masina ô fa mangetaheta Anao izay. Dia heno ny feonao izay Fanahy Masina ô. Aoka tsy izaho no hita fa Ianao ilay Jesosy Kristy Tompo velona. Ianao ilay maniraka ahy, Ianao ilay niantso ahy. Mitenena Jesosy fa vonona izay hihaino Anao. Misaotra Fanahy Masina ô, misaotra Tompo malala ô, misaotra Ray ô. Aleloia. Amen amen. Ny tenin'Andriamanitra izay nentiko omaly fa tapaka ilay izy dia afaka azavaintsika fohifohy eto satria manararaotra ny connexion za. Aleloia. Ny tantaran'i Jaona, Jaona mpanao batisa. Fantatsika fa Jaona mpanao batisa dia cousin-n'i Jesosy ara-nofo fa raha ara-panahy kosa dia Jaona iraka. Iraka hitantsika ny fiasan'Andriamanitra fa tena mahagaga. I Jaona nefa raha ara-nofo dia cousin-n'i Jesosy, nefa raha ara-panahy izy dia nirahan'Andriamanitra hitory ny fibebahana hampibebaka ny olona alohan'ny hiavian'i Jesosy. Kanefa Jesosy efa tonga tamin'io, izy no nanao batisa an'i Jesosy. Nandà i Jaona Mpanao Batisa satria nahafantatra izy fa ity ilay ilay avy aoriako izy, ity no izy, izy ilay Kristy. Nandà i Jaona tsy hanao batisa azy. Fa hoy i Jesosy, ekeo izany mba hahatanteraka ilay fahamarinana. Satria be dia be ny tsy mahalala ny marina, be dia be no manaraka fotsiny ny fivavahana fa tsy mahafantatra ny fahamarinana. Ka izay no nahatonga an'i Jesosy miteny hoe tanteraho izany ankehitriny na dia fantatrao aza fa izaho ilay izy. Izay izany no tian'i Jesosy ho tenenina. Aleloia. Dia ny batisa. Misy anefa ny mbola tsy manaiky an'izany batisa izany, batisan'olon-dehibe. Fa Jesosy efa lehibe vao natao batisa. Efa lehibe Izy vao natao batisa amin'ny rano be. Aleloia, rano mandeha. Amen. Tsy tian'olona ho toriana manko izany fahamarinana izany fa izany no marina. Aleloia, izany ny fahamarinana. Ny marina no manafaka antsika tsy ho andevon'ny ota. Hiverina amin'ilay tenin'Andriamanitra teo aho momba ny tantaran'i Jaona. I Jaona dia tantely no haniny, io ihany ny sakafony. Raha mijery tsika izany amin'ny fiainantsika andavanandro ange mihinana mandritra ny androm-piainanao mihinana tantely foana ianao. Tsy vitantsika amin'ny maha herintsika olombelona izany, afa-tsy Andriamanitra irery ihany no mahatanteraka an'izany. Ireo mpaminany rehetra voalaza ao anatin'ny baiboly ireo, mafy, mafy ny sedra lalovan'izy ireo. Mbola moramora angamba ny sedra lalovantsika. Ary ny olona mahazaka an'izany olona efa feno ny hosotr'Andriamanitra. Aleloia. Izay no tsy anomezantsika tsiny hoe ah mpaminany sandoka e, mpaminany izao e. Tsy fantatrao ny niantsoan'Andriamanitra an'io olona io. Lasa miteny ratsy ny Fanahy Masina ianao. Aleloia. I Jaona dia raha mijery tsika mety amin'izao vaninandro iainantsika izao ohatra, raha teto izany Jaona izany izany no atao nanao batisa, niantsoantso hoe hanao batisa dia izy anaty ala any foana misy azy ary tantely foana no haniny. Dia mety ho izy ianao hoe aa tsy avy amin'Andriamanitra, be dia be ny handà, be dia be ny tsy hino. Amen. Kanefa izay anefa ny mission-n'i Jaona dia tsy maintsy notanterahina izy. Tsika izany irahan'i Jesosy io hanatanteraka ny asany. Tsy ny sitraponao intsony ny atao fa ny sitrapon'i Jesosy. Tsy ny sitrapon'i Jaona no tanterahiny fa ny sitrapon'i Jesosy, Andriamanitra izay naniraka azy. Io koa anefa tsy vitan'ny heriny raha tsy ny herin'Andriamanitra satria efa voafidy hatrany an-kiboko. Satria fantatsika Elizabeta momba rehefa lehibe izy vao niteraka an'i Jaona. Aleloia. Dia inona ny zavatra nitranga i Jaona? Nanatanteraka ny mission izy, nampibebaka ny olona atao batisa ny fibebahana. Mariky ny fibebahanao io batisa io. Atao batisa amin'ny ranobe ianao dia manolo-tena. Manolo-tena ho an'i Jesosy tanteraka, tsy mivadika amin'Andriamanitra na mora na sarotra. Tadidiko raha natao batisa izahay dia tena adiny iray izay nanangan-tanana, adiny iray latsaka nanangan-tanana foana teo nanolo-tena ho an'i Jesosy fa mafy izany an, reraka ny tanana dia hidina, ilay tanana izany atao ambony an, dia izay mandohalika. Misy 200 mahery izay natao batisa dia ilay tanana nasandratra sady nanolo-tena, nanolo-tena ho an'Andriamanitra, nanolo-tena ho an'i Jesosy hoe tsy hivadika aminao n'inon'inona. Ah! Raha mahatsiaro an'izany aho tena latsaka ny ranomasoko satria io voadintsika amin'i Jesosy io ry havana tsy vitan'ny tenenina amin'ny vava fa tena sarotra raha maha olombelona anao tsy vitanao. Fa mila ny herin'ny Fanahy Masina isika, fa ny sitrapon'i Jesosy. Hitantsika Jaona fa niafara tany an-tranomaizina. Noho ny inona? Ny filazany ny marina. Ny marina ry havana, tsy tian'olona izany ny miteny ny marina. Eto ny marina teneniko eto an, tsy ilay marina hoe ilay manadio tena, manamarin-tena, tsy izany mihitsy. No lazaina hoe marina. Sady manao ihany ianao no miteny hoe izao no marina. Fa io an, manao ny marina izany tena iainanao ilay izy, tena lalovanao, iainanao hoe ity ny azo atao, ity tsy azo atao. Tena mamehy ny tenanao ianao, mamehy tena, izany ilay fanamasinan-tena. Fanamasinan-tena io be dia be. Ilay hoe izay tsy manam-pamasinana hitan'ny Tompo io an, mora fa tenenina, mora fa tenenina. Fa be dia be ny dingana ao anatin'io ry havana, na za zany angamba mbola tsy mahatanteraka an'izany. Aleloia. Fanamasinan-tena ho any an-danitra izany, mora fa tenenina. Aleloia. Mafy anie nanjo an-dry Jaona na olombelona ohatra antsika izao izao, olombelona ohatra antsika izao, an, manoloana ny mpanjaka satria izy nijoro amin'ny marina. Satria ilay mpanjaka. Naka vadin'ny rahalahiny angamba raha tsy diso aho satria izaho tsy mamaky baiboly a, fa izay teny omen'ny Fanahy Masina anah eto no hazavaiko. Dia hitantsika fa tezitra ilay vehivavy satria misakana. I Jaona izany sahalan'ny hoe misakana tsy hahatanteraka an'izay zavatra izay dia ny zanany rehefa tonga ny anniversaire-ny dia nanontany mpanjaka hoe izay tianao teneno fa ho tanterahako. Dia ny reniny nanome fo an'ilay zanany hoe ny lohan'i Jaona no angataho amin'ny mpanjaka tapahana ny lohan'i Jaona. Eritrereto ianao velona io tapahana ny lohanao an! Noho ny filazanao ny marina. Ilay marina hitantsika filazana ny marina eto dia ara-baiboly. Filazana ny marina eto dia ilay hoe aza miaraka amin'io vadin'ny rahalahinao io ianao. Mijoro marina miteny an'izany. Afasy afasy. Eo ampahibemaso ohatra. Niteny an'izany Jaona. Fa inona tany anatin'ny fon'ilay vehivavy ny hamaly faty an'i Jaona? Tany an-tranomaizina aloha Jaona.